Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao, mankalaza Anao aho Jesosy ô. Mbola afaka hizara indray izao programa izao Jesosy ô. Arahana eto mandritra ny herinandro. Mangahataka Fanahy Masina ô, Ianao ny hitarika satria Anao ny fandaharana rehetra. Ny fihevitray dia tsy mba fihevitrao. Koa mangahataka sady izay Tompo ô ny fahafahan'ny tsirairay avy mandritra an'izany fotoana izany. Misaotra Jesosy ô. Amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Hitondra ny programa izany izay ataontsika eto amin'ny herinandro ambony mandritra ny 7 andro. Za zany nieritreritra hoe 2 semaines aho no mitokana, fa zay zany no apetraka ny Tompo ato anatiko a. Zay zany no programany a. Ny amin'ny herinandro ambony zany tsika miditra amin'ny fifadian-kanina, ny fibebahana mandritra ny herinandro manomboka amin'ny alahady. Manomboka amin'ny alahady zao zany a, le 28 raha tsy diso aho, ya, 28 hatramin'ny 4 février. 28 hatramin'ny 4 février zany tsika miaraka eto a, mitondra ny vavaka fibebahana eto zany aho a, miaraka amin'ny fifadian-kanina. Vavaka fibebahana sy fifadian-kanina mandritra ny 7 andro. Zay zany no fitarihan'ny Fanahy Masina. Zay koa hoe 40 andro natao, fa tsy zay ny programme zany fa 7 andro. Amen. Mandritra ny 7 andro zany tsika hiaraka eto a. Eto indray tsika. Haleloia. Dia ny fifadian-kanina zay ataontsika zany a, dia raha mahazaka ianao zany a, fa raha tsy mahazaka dia tsy maninona zany, fa zay zakanao, na hanao amin'ny 6 maraina ohatra amin'ny 6 hariva na indray isan'andro, zany hoe isaky ny ohatra hoe amin'ny 6 hariva, isaky ny ohatra hoe amin'ny 6 maraina, zay ahafahanao zany. Ohatra hoe rehefa mihinana anao indray mandeha isan'andro zany, indray mandeha isan'andro a, mianatra zany ianao mba mihinana kely indray isan'andro. Amen. Zay zany ezahantsika mandritra ny 7 andro, mandritra ny fibebahana, dia miezaka tsy de be teny loatra, mitokana, tsy mifangaroharo loatra. Amen. Mitandrina zany mandritra an'izay 7 andro zay mba hihaino antsika ny Tompo amin'ny fibebahana izay ataontsika mandritra an'izay 7 andro zay. Haleloia. Dia zay ny azavaiko zany amin'ny fifadian-kanina zany, dia zay zakanao ataonao, zay vitanao ataonao. Amen. Fa tsy mihinana zavatra mavesatra zany. Fa fantatsika foana zay a. Dia voninahitra ho an'ny Tompo irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen, amen. Manomboka amin'ny lahady zao zany ny fotoanantsika miaraka eto tsika. Haleloia. Tahin'ny Tompo daholo tompoko.